5 Jolay, Cardinal Jérôme Marakoutomalala. 5 Jolay, 1977, nahaterahan'i Cardinal Jérôme Marakoutomalala, Cardinal Malagasy voalohany. Niatra tao amin'ny sekolin-dry Frère Andoalo, niditra tao amin'ny Grand Séminaire Ambatoroka ny taona 1977. Ny taranja matematika sy ny siansa no tena nankafiziny indrindra. Nanomboka nampianatra ireo taranja ireo tao amin'ny seminera i Jérôme Marakoutomalala ny taona 1977. Teo amin'ny 1920 taonana izy no hamasinina ho pretra. Natao vikera tao amin'ny katedraly Andoalo tamin'ny taona 1977 dia voatendry hiasa tany amin'ny distrika Ambohimiadana ny pretra Jérôme Marakoutomalala. Ny andraikitra ny sekoly Saint-Pierre Canisius teny Ambohipo ny taona 1597. Tamin'ny fotoana naharisevy kan'Antananarivo an'i Monseigneur Victor Rastré dia ny Monseigneur Jérôme Marakoutomalala no nitendren'ho vikera jeneraly teto amin'ny arsidiosezy n'Antananarivo ny volana aogositra tamin'ny taona 1597. Ery taona taorian'izany dia notendren'ny papa ray masina ho arsevy kan'Antananarivo izy. Ny 8 Mars 1597 dia natao ho kardinaly ka izy no kardinaly malagasy voalohany. Jolay 2077, nisokafan'ny kongresin'ny antoko politika Monima izay notarihan'ny filohany Andriamatoa Monja Jaune tany Toliara.